Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alatsinainy fahatelo amby roapolon'ny volana jiona 2025 amin'ny ora maraina hatramin'ny talata fahaefatra amby roapolon'ny volana jiona 2025 amin'ny enina ora maraina. Fampitandremana momba ny alondrano azo vahana ny alondrano vaventy avy atsimo andrefana any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana atsimon'ny nosy ary hitatra miandalana any amin'ny ilany afovoany andrefana sy atsimo atsinanan'ny nosy izany. Ahery araka izany na hery be ny ranomasina tombanana ho telo ka hatramin'ny telo faingo dimy metatra ny haavon'ny onja ho an'ny morontsiraka afovoany andrefana sy atsimo atsinanan'ny nosy. Ho tafakatra hatramin'ny efatra ka hatramin'ny dimy kosa raha ny tombantombana ho an'ny morontsiraka eo anelanelan'ny Morombe sy Taolagnaro. Hanan-kery ny filazana ho an'ny anio alahady 22 jona 2025 hatramin'ny rahampitso alatsinainy 23 jona 2025 atoandro. Entanina ny rehetra araka izany mba hanaraka hatrany ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora, hatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Vohemar. An'Onjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia iray faingo dimy ka hatramin'ny roa metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, andorana malefaka miatoato ny andro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Ahery ny ranomasina, ny haavon'ny onja iray faingo dimy ka hatramin'ny roa metatra, hatratra roa faingo dimy metatra ny maraina noho ny alin-drano avy atsimo. Manoratra ny Taolagnaro, Andorana mahalana manakaiky an'i Mahanoro ho maina kosa ny anakafa. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho folo ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Ahery ny ranomasina ny haavon'ny onja dia roa ka hatramin'ny telo metatra hisy alondrano avy atsimo. Taolagnaro, hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona vitsy ny andro. Ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ahery be ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia efatra ka hatramin'ny efatra faingo dimy metatra, hisy alin-drano avy atsimo andrefana. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Mibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ahery ny ranomasina ny haavon'ny onja dia telo ka hatramin'ny efatra metatra noho ny alin-drano avy atsimo andrefana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho folo ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na ahery ny ranomasina ny haavon'ny onja dia roa ka hatramin'ny telo metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava, andrahona sokotokona hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora ny maraina, hatratra 40 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora indraindray eo anelanelan'ny Mahajanga sy Analalava. Ho avy avaratra kosa ny tolakandro ka ho folo kilometatra isan'ora. Adinam-panonja ny ranomasina avon'ny onja aotra faingo dimy ka hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Andrahona vitsy ny andro ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora manakaiky ny tanjona Bobaomby. Ovaova kosa ny ankafa ka ho folo kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina ny haavon'ny onja hanodidina ny aotra faingo dimy metatra.